My name is Jake. I'm a manager, CFP TGG. I come here today with the best things. The best thing to make a shape your life is. I think so. You hesitate about the things that you want to do. So I have a lot of information, CFP GG, to give you today. The people, so we need to adjust about that is the knowledge with the drastic knowledge, with the drastic is the prevail, the preversigation, and as the prevail is the perpetual about the things is no risk, no elevation. That if I've not a knowledge, so I've not a guaranteed about your life is. Ndraindray zay avy ao amin'ny CFP GG ny tenako moa dia manager ny CFP GG manana zavatra tolotra anao ndray zahay amin'ity fotoam-pialan-tsasatra ty ao ny teny vahiny français, anglais, espagnol, sinoa mandarin, japonais, allemand, coréen. Misy koa ny culture entrepreneuriale, développement personnel en transit en douane zay mikarakara ny stagenao koa amin'ny transit en douane io ao koa ny trading ao koa ny mécanique automobile, ao koa ny fanamboarana savony gestion des ressources humaines, comptabilité be da be ny sehatra azo ianaranao ao amin'ny CFP GG. Aiza moa misy ny CFP GG? Ny CFP GG dia ao Canada avaratra le izy, amin'ny lignan'ny hôtel Le Voyageur iny raha avy any amin'ny social indray anao miditra de manavaratra ianao de mahita an'le plaque CFP GG. Ny sainao atao isandratanao ka misokatra ho anao indray mivaravarana any CFP GG amin'ity fotoana androany ty manintona anao zay ho avy fa tsy tahaka ny diranao tao ny voanao fa be da be fa nahazo traikefa tao mino aho fa ho avy ianao satria raha tsy manam-pahalalana ianao de tsy afaka ianao natratra ny hoavinao mety manana olana ianao amin'ny fampianarana anao zany hoe misehatra zay tianao ianarana fa manana varivary misokatra ho anao zay ao amin'ny CFP GG mino aho fa ho avy ianao tongava tompoko, mankasitraka tompoko.